Ny kooperativa amin'izao fotoana izao efa nisoratra anarana ikidetia dia eo amin'ny 100 ary voatery ary zakio nanjary misy fiatraikany any tamin'ny fanamboarana eto hitantsika izy ity fa tsy dia mitovy amin'ilay taria andotapenaka satria eto dia multiplie par 2 ny superficie paty satria eo amin'ny 500 sy 4000 metatra toranjo 4500 metre carré ny surface paty amin'izy ity. Ny zavatra misy koa dia teo ny fomba fanatanterahana mitovy amin'ny teny andotapenaka ihany ao anatin'ilay système 3P partenariat public privé ary dia ny société Jovena no miaraka amin'ny fitondram-panjakana amin'ny fanamboarana an'ity gare routière ity fa amin'izay ny hoe partenariat public privé zay dia eo amin'ny fanatanterahana ny asa dia ny ministera roatoka zany, eo ny ministera ny fitaterana sy fampahafantarana ny toetr'andro, eo ny ministera eo amin'ny fiadinan'ny repoblika misahana ny tetikasan'ny filoham-pirenena satria izy ity dia projet présidentiel dia miaraka koa amin'ireo ilay kooperativa na transporteur ary nanana anjara ndraikitra mihitsy ry zareo amin'ny famaritana ny zavatra ilainy zany amin'ny fanatanterahana la fotodrafitrasa resaka fotodrafitrasa ny resahako eto niditsatsehatra mihitsy ny coopérative de transport ny fikambananydrareo niaraka zany nanolotra tolokevitra hoe zao ny mahirinay amin'ny fampandehanana n' izy rehefa vita soma tsara dia ilaina koa zany amin'la construction mihitsy ny hoe fandraisana an'izay la filana eo amin'ireo la coopérative reo zay araka la nytenanki teo 100 ny coopérative ansoratra anatiny fidety amin'izao fotoana izao ary izy tia raha mijerytsika dia natao anaraka tahaka ny eny andotapenaka manaraka n'la norme internationale mihitsy raha resaka hoe gare routière zany ny resahana voatsinjo ato daholy ny mikasika ny espasy andraisana ny mpanjifa zany voatsinjo ato ny toerana ipetrahan'ny mpitatitra na ny mametraka an'ireo la mpandeha zany na andray an'ny mpandeha voatsinjo ato daholy zany akoatran'izay dia araka la nytenaky hoe manaraka an'la norme iraisam-pirenena ny izy dia mitovy amin'ireny gare routière ny velany ireny raha efa misy nandeha nareo nahita reny le hoe gare any amin'ny gare de l'est any fa paris ohatra na any amin'ny firenena tahaka ny any amin'ny firenena karana firenena japonais manaraka fenitra ohatran'izany ity toerany ity tahaka ny any andotapenaka ihany koa ho avy ny fotoana dia tsy maintsy misy ihany kosa aloha dia professionnel n'la resaka fitantanana ary dia miaraka amin'ny ministeran'ny fitaterana moa zay izy no tokony andraikitra mivantana amin'izay rehefa vita ny asa izy no tokony andraikitra mivantana dia tsy maintsy ry zareo ametraka ny rafitra hitantanana an'itya toeram-piantsona an'ity hitantsika tsara fa ao anatin'la 3P zay dia zay no mahatonga an'izy le hoe société pétrolière no ifanarahan'ny fanjakana anaovany an'izay la convention zay satria ny société pétrolière dia fantatsika tsara fa izy ny asa manandraikina dia manome solika ohatra
izay no mahatonga hoe ampivadiana ny gare routière, ampivadiana amina station d'essence. Hitantsika zao misy ny station d'essence zao be nahy tahaka nahitantsika ny station d'essence total tarihany Totapenaka. Dikan'izay izy zany rehefa mahazo an'ilay concession izy telopolo taona dia izy afaka mampiasa ny station d'essence n'io izy dia efa misy vola fahany mamerina zay tamberim-bola zany nampiasaina tamin'ny nananganana n'lay ino izy teo le concession tika le nananganana de garotia zay ny fandehany io. Fa tsisy hoe mamidoa vola akory ny zay mampiasa an'le izy hoe mazava ho azy fa tsy maintsy misy ko fanasana anjara n'la coopérative amin'lla toerana ho ampiasainy satria misy zavatra be diabe iato misy ny jiro sy rano misy ny toerana ho omena azy boxa sy ny karazany dia misy ko le ino tizy koa karazana redevance zay raisina amin'ireny mba anisan'ny kajina amin'la famerenana an'la vola zay netina namatsina ny fanatanterana ny dégarotiatiky fa zay tsy midika hoe a hoe au détriment ny frein'ny mpandeha zany satria misy kady efa natao amin'ireny a de efa zavatra efa mazava mikasika an'izay araka lefa tenenika anareo teo a dia tsy maintsy a fanahaka am'la endriky le garotera ty garotera avoleta mampiatraky tsikaeto dikan'izay mila professionnalisme koa ny fitatany hoe tsy maintsy mandray anjara ny association ny transporteur mikasika an'izay le fandaminana mpetrakizay a am'la fitatanana an'le garotera fa tsy maintsy professionnel manao an'le gestion a mba tsy animba n'le fotsidrafitrasy ary indrindraindrindra mba tsy hiverena ny zavatra nitranga amin'irenyle toeram-piantsonana taloha zay tsika any am'izao fotoana zao efa miditra ao anatin'ny fandaminana tontolo anankiray a zay baikio ny resaka fametrahana plan d'urbanisme ohatra ny ministera ny aménagement territoire zao de efa metraka an'izay le tetika zay mikasika ny schéma d'aménagement ny tony faritra rereretyy tony mba tsy ahatonga an'la zavatra mitovy an'le rahatsorona mitovy amin'le ry amin'ny fasankarany mba tsy hoireny fa mba tontolo anankiray le izy a tontolo ahitana an'izay le norme international zay fa tontolo anankiray ko a zay mitsena mivina napetraka ny filoham-pirenena mikasika an'le resaka hoe fisandratana mirindra zany hoe tsika zao efa miditra amin'izay ao anatin'ny tontolo ny taonjato fa raika amin'ny roapolo